Faly miarahaba antika agnaby longo indray tafahagno amako amity androany toy ato amy tambazotra sosialy toy. Ty agnarako fa tsy vahiny ama'areo fa i Soamaro avy any Androy. Avy any Androy zany ao amin'ny avy ao Ambondro, district Ambovombe Androy, province Toliara. Fa ty antony tsanganako eto moa, fisehoako eto dia hirehaky mikasiky toe-draharaham-pirenena toy, satria fa olom-pirenena antegna zao matoa fa 20 taogno mahery ka tsy mahalala ny tokony hataon-tegna, mahafantatry tokony hataon-tegna hampandrosoagna mikasiky ty firenena antika zay potiky latsaka an-davaky toy. Ka eto raho zany le te hagnentagna antika rehetrarehetra, te hampahafantatry antika rehetrarehetra mikasika ty firenentika toy. Vao miresaka fifidianagna zany le tiako ho volagnina, tiako hampahafantarigna antika longo iaby, indrindra fa tika Toliara tiako ho tsindriagna fa itika ty hitako tena milentiky, tika tena hitako hoe potiky, tika tena hitako hoe mijaly fa mihoatsy noho province sasany reo. Tika tena hitako hoe potika zany, tsisy tena potika na amy lalagna zany, na amy fari-piainagna zany, na amy tena potika tika agny Toliara. Ka izay mahatonga ahy zao zany, mahatonga ahy zao dondrogna mihitsy zany raho zao magnentagna antika rehetrarehetra, magnentagna antika iaby longo iaby mba hatonga antika tsy ho diso safidy amy ty fifidianagna ho avy toa. Ho avy moa fifidianagna iny, maro ty hanao hoe ay zaho tena mahay magnaragna ty firenena toy, zaho hagnamboatsy lalagna areo Androy agny re, tsy hijaly aby nareo tandroy, tsy hitary posy koa. Tsy ela naregnesagna ze propagandy zay, fa isaky misy olo ndaty hitondra eo de mahay raha volagnina avao mba hahazoa fitondragna, fa rehefa azo fitondragna daka amizay vahoaka io. Ka izay mahatonga ahy zao zany tsy mitsahatsy raho isan'andro magnentagna antika longo iaby, tsy hoe raho vilim-bola, hoe niviliam-bola lahy io, ah nivilia tatandraza-vola lahy io de mahay mirehaka amizay. Tsy niviliam-bola raho ry aba, tsy niviliam-bola aho ry longo, fa hitako ty fijaliantika. Terem-pitiavagna loatsy raho, malahelo ty foko mahita antika, mahita antika mijaly, mahita antika vahoaka ampijaliagny, ampahoriagny, tsindritsindriagny. Indrindra fa tika tandroy tena hitako hoe mijaly tika io, mijaly tika io, tari-posy manao gardien avao. Ka eto raho le tiako mihitsy ty hagnentagna antika amy ty fifidianagna ty. Misy anantika hilatsaky filoham-pirenena ao, araky le efa nirehafiko taminareo igny, Marika Tatandraza ty agnarany. Zaho mino fa hoy ze ohabolagna zay hoe na dia masiaka ty voay tsy nagnanaky zao. An? Zany hoe zaho mino fa Tatandraza ao tsy hamitaka antika, tsy hanolo-bato mafana antika, tsy hamitaka antika mihitsy. Ty tanjo hamonjy antika, hagnavotsy antika, hagnafaka antika, hagnafaka antika amizao fijaliagna mahazo antika zao. Hagnamboatsy barazy mihitsy maneragna ty faritry Androy toy, hagnamboaragna barazy regny rano be matanjaka aby regny mba hamboliam-bary, mba hahatonga antika tsy hijaly rano, hahatonga antika tsy hijary tany famboliagna, hahatonga antika tsy ho krizy. Ka izay ty mahatonga ahy zao magnentagna antika. Maromaro district entaniko eto fa defa magnentagna anao raho hagnaraka ty fandaharagna iarahako amako ty androany ka hatramin'ny farany, ka de misaotra antika agnaby zany nagnaraka ze fandaharagna zay zany, de misaotra tompoko.